Ity vao tena izy. Gaza my friend. Tonga soa daholo zanagasikara mbola ao ve nareo hanazava mahakasika ilay caméra cachée zahako aminareo mba hampitsika lamaody mipetrapetraka indray ohatran'izao tsisy olana izany. Matetika moa izany tsika maninona mandeha mankany amin'ny hotely amin'ny ankapobeny ohatra hoe rehefa handeha hanao vacances ianao, ianao mponina an-drenivohitra handeha ho any amin'ny faritra any amin'ny sisiny ianao, tsy maintsy handeha hanofa hotely ianao hipetrahanao raha ohatra ka tsy misy havanao any. Dia ohatr'izay tsika, raha ohatra indray moa ianao mba hoe te hiaraka amin'ny sipanao na ny olon-tianao dia mandeha mankany mitety hotely any nareo. Fa atoroko anareo androany ohatry ny ahoana ny fijerevana caméra, tsy voatery ilay eto ampovoan-trano iny amin'ny lohany iny ihany na ilay ery anjoron-trano ery ihany no mipetraka ny caméra cachée fa efa misy izao lamaody ohatran'ity loha tanana kely ity atsipy any amin'ny Apetrak'ilay olona apetaka kely amin'ny zavatra tsy hitanao maso iny, indraindray apetrany amin'ny poing ana armoire io, indraindray ao ambadiky ny savony rehefa any amin'ny cabinet. Dia ahoana no ahitana anazy? Rehefa maizina. Pio daholo ny jiro rehetrarehetra ao an-trano, ao amin'izay efitrano rehetrarehetra misy anao rehetrarehetra io an, dia velomy ny camera ny telefaoninanao. mamoaka caméra zany ianao, ilay caméra ny téléphone anao dia dia velominao ny caméra dia jerevo ao anatin'ny maizina ao zany ianao a, pihina daholo ny jiro rehetra rehetra, dia jerevo amin'izay velomy ny caméra anao dia alaivo sary, alaivo vidéo ny tranonao rehetra rehetra, dia rehefa mahita point menamena kely ianao, rehefa mahita jiro menamena kely ao anatin'ny caméra ny téléphone anao dia iny ilay caméra cachée afeniny zareo dia mila mailo izany nareo hoe indraindray mety ohatra hoe tapenana ve ilay izy na koa hoe tsy any izany misolo akanjo nareo ohatra mba hisorohana ilay olana ohatr'izay. Dia izay. Mazotoa.